Tsiny any atsimoirery any no misedra olana noho ny tsy fahampin'ny rotsakorana ny antona tanteraka ny orana vokany ritra ihany koa ny renirano'ny kopa sahirana tanteraka ireo mponina izay mivelona amin'ity renirano'ny kopa ity andeha ho arahantsika ny fanajiajiana Norbert Akotomalala toy izao ny zava-misy ety amin'ny renirano'ny kopa raha atao tazan-davitra avy ety ambony tetezana pasika Miantona ny orana, ritra ny rano, miseho avokoa ny fanambanin'ny renirano'ny kopa. Sara raha misy rano ampiasain'ireo olona marobe mivelona amin'ity renirano ity. Miato ny asan'ireo mpakafasika. Isan'ny tena manana olana goavana ireo mpanasa lamba izay mivelona isan'andro amin'ny sasa lamba ety kopa izay vomafy amin'ny karamany satria dia maloto ireo rano zarara misy ahafahana manao ny asa isan'andro